Langage-tsika tsy mitovy ka. Fombanao tsy mitovy, ton espèce c'est pas mon espèce. Ho halan'izao tontolo izao. Rien que no tena hiditra amin'ny fivavahana. En fait, comique ange le ray aman-dreny e, mampiomehy ange le ray aman-dreny e. Tsy mandeha l'église ianao, mivavaka zareo mba handeha l'église ianao. Satria ianao mpandeha boite, satria ianao le maditra. Rehefa tena miditra eglise, tena miditra lalina indray ianao, aza miditra loatra indray. Inona ihany ity langage-nareo ity? Tsy azo ange ilay izy e. Sasany izany moa nomena anarana fiderana amin'izay mba hidera an'Andriamanitra. Rehefa midera an'Andriamanitra izy, tsy tian'ilay mpanome anarana indray. En fait comique ange ilay izy e. Ahoana mamanao tsy niteny hoe mba mivavaha? Hein? Rehefa tena mivavaka ianao indray tsy tiany hoe miditra lalina. Sahola. En fait, hitanareo fa mampimenga ilay vahoaka e. Sasany mandeha l'église mihitsy. Ianao mba ho lasa mpanompon'Andriamanitra. Rehefa tena mpanompon'Andriamanitra ianao, tena mpanompon'Andriamanitra. Aza idirana lalina io. Tsy hitanareo comique ve ty fiainana ity? Au fait na zavatra ilain'ny zareo tsy fantatry zareo ny tena marina. Zareo mampianatra aminao vao kely hoe Jesosy fahamarinana sy ny tariny. Ianao rehefa miteny ny marina mba mandaingaha ihany ianao. C'est comme ça io. Au fait ianao zany tiany zareo hitovitovy am zareo ihany. Juste le éducation sy le mba conseil ange ry en réalité hoe mba juste hoe en tant que ray aman-dreny fa en réalité ange que dalle le izy e. Matoa ianao mivavaka amin'Andriamanitra hoe ho lasa chrétien ny zanakao, rehefa avy eo lasa chrétien izy, le véritable vrai chrétien, zay aloha ange contre e! Satria espèce différent le izy, inona ny anton'izy io zany an, ray nateraka, ray tsy nateraka. Olona anakiray nateraka indray izany vao antso fiantsoana an'izany, un Pierre de neuf. Vous au contraire, vous etes une race élue, race élue, vakio tsara io, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous appelait des ténèbres à son admirable lumière, olona anakiray nateraka indray tompoko ô, nantsoina izy, voafidy izy hitondra ny hafatr'Andriamanitra, ho solontenan'Andriamanitra eto ambony tany fa tsy solombavambahoaka, solontenan'Andriamanitra, solontenan'ny lanitra izy, donc aza gaga nareo raha tsy tian'olona satria maninona, il y a quelque chose précieux no hoentinareo. Matetika aho miteny an'ity zavatra ity rehefa mananatra olona, surtout olona tonga ato amin'ny chaire moa zany, namanao hatramin'izay io, meilleur ami anao io, tena sur ianao meilleur ami anao io, andraso misy fotoana anakiray dia ho hitanao ny vrai visage-n'olona anakiray, andraso lasa izy manambola noho ianao dia ho hitanao ahoana ny consideration-ny aminao. Andraso ianao dans un problème pas possible dia ho hitanao qui est qui mijoro eo. Zay ahitana an'io.